Miarabatsika rehetra, nany ato amin'ny efitrano izany ho anareo izay manaraka anaty tambazotra tserasera, dia tonga soa eto amin'ny JDPO andian'ny faharoa. Ny tenako izay manolotra eto dia haingotiana, mbola mpianatra ary mianatra amin'ny université privé hay ary mpikambanao amin'ny association évolution. Androany tsika dia resaka zavatra anankiray izay tena mahaliana antsika tokoa satria dia mahakasika ny fiainam-pirenen'ny Madagasikara mihitsy izany. Ny lohahevitra antsika androany dia hoe ny fanampiana avy any ivelany mampandrosa mampahantra an'i Madagasikara. Eto tsika dia manana kipa anankiroa izay tena samy manana maha izy azy a. Ny atao amin'ny ankavanako ato a dia ahitana ny ekipan'ny mamy a. Izy ireo dia mpianatra teo karena eny amin'ny oniversité an'Antananarivo Ankatso ary vondrona ao amin'ny economiste speech training. Ato amin'ny ankaviako ato kosa dia ahitana ny ekipan'ny finaritra. Izy ireo a dia mpitolona ara-tontolo iainana ary mianatra ao amin'ny FDSP Ankatso. Ahitana ny Kevin a, dia i finaritra, dia i Andriana. Alohan'ny anomboan'izao ady hevitra izao a, dia tsara manamarika fa ity ady hevitra ity a dia sady atao ampilaminana sy ampifanajana. Toy izao ary ny fitsipiky ny ady hevitra, manana iray minitra avy ny ekipa andaniny sy ny ankilany anaovana ny teny fampidirana, manana roa minitra avokoa ianareo a anaovana famelabelara-kevitra voalohany ary manana roa minitra avy anaovana famelabelara-kevitra faharoa ary manana roa minitra avy anareo a anaovana teny famaranana. Omentsika ny ekipan'ny mamy ara ny fitenenana. Miaraba tompo, miaraba mpijery, miaraba mpanolotra, miaraba mpanohatra. Tonga eto izahay a avy amin'ny economic speech training mba hanohana ny lohahevitra hoe mampandroso ny fanampiana avy any ivelany, mampandroso amin'ny Madagasikara. Manohana an'izany izahay a ny tenako, mamy ny anarako, dia misy an'ny nomena, dia misy an'ny karinina. Dia izany fampandrosoana izany a fivoarana mankany amin'ny tsaratsara kokoa. Dia raha atao tsotsotra izany a dia hoe tolo-tanana avy any ivelany mba hivoara amin'ny Madagasikara any amin'ny tsaratsara kokoa ny otoanana eto. Misaotra indrindra tompo. Tokolasy tokovavy, miarabantsika rehetra, manatrika etoana, miaraba koa ny mpifanandrina aminay izay mahagaga, mahatalanjona ary mahavariana ny mbola mahatonga an'izy ireo hosay mifanandrina aminay amina lohahevitra izay tsy azo etikevitra intsony dia ny hoe mampandrosa mampahantra an'i Madagasikara ny fanampiana avy any ivelany. Tsotra foy ny valiny dia ny hoe mampahantra an'i Madagasikara ny fanampiana avy any ivelany. Inona marina moa ny atao hoe fanampiana? Ny fanampiana sy ny fivoarana. Ny fampandrosoana dia fivoarana amin'ny lafiny rehetra, na ara-tsosialy, ara-kulturary, ara-ekonomika, eo koa ny araky ny environnement. Azo lazaina ary ve izany fa mampandroso ny fanampiana avy any ivelany? Madagasikara dia firenena iray anisan'ny mahazo fanampiana be indrindra amin'ireo firenena eto ambony tany. Madagasikara koa nefa izay nambara ny Banque Mondiale voaingana akory fa anisan'ny firenena voalohany mahatra indrindra eto ambony tany. Mazava araka izany ny valiteny fa mampahantra ny fanampiana avy any ivelany. Mankasitraka tompoko. Mampandroso amin'ny Madagasikara ve ny fanampiana avy any ivelany? Voalohany indrindra, inona aloha ilay atao hoe fanampiana? Raha nanao fikarohana farak'izay bitika monjitsika ka nanokatra fotsiny, raha kobola malagasy tena izao karazana famaritana izao. Ny fanampiana dia fanomezana atolotra olona iray izay tsy azo atao hoe karama satria tsy vidin'ny asa natao fa fanohanana azy amin'ny asa fivelomany fotsiny ihany. Raha dikatsika tsotsotra izany ny lohahevitra dia manao hoe mety hitera-boka tsoa amin'ny Madagasikara ve mifandraisanareo fanomezana avy amin'ireo firenenan'olotra azy avy any ivelany? Toko angamba fa nahay anareo ihany ary dia afaka mahaliana izay fanontaniana izay raha izay karazana famaritana izay fotsiny no jerena. Mety teny nefa nareo hoe ampiampandrosoana tsara Madagasikara ny ambo mbola sisa taraiky anatin'io kitapo mbola mpanjakany io nefa dia ho raisintsika ohatra akaiky fotsiny instaty. Instaty izay isan'ny teboka tsy azo dinganina raha tena fampandrosoana Madagasikara tokoa ny resahana. Instaty, sedra olana izy ireo ankehitriny. Voatery miankindoha amin'ny any ivelany amin'ny resaka famatsiam-bola satria kely dia kely mba tsy ilazana hoe tsy misy mihitsy famatsiam-bola avy amin'ny fanjakana tonga any amin'izy ireo. Misy lalany daholo ny mantsy ilay vola ao anaty kitapo mbola mpanjakana ao kanefa oka tsy hoasintsika resaka be ny amin'iny. Ao ihany koa ny hoe harena kibon'ny tany azotra andrahana ry, volamena azotra andrahana ry,
asulka mitetina 2 miliard de dolara ampetrapotsy ny rika nefa okatsy ho adintsika tsampody tompoko vita mivava fa fampandrosona maritra mpakany amin'ny tsirairay dia avy amin'ny programana asa matotra aloha voalohany indrindra fahafaharoa manarakaraka izany ary indrindra indrindra dia avy amin'ny vola hoentina manatanteraka an'izany programana asa izany raha asa lehibe to izany nefa ndresahana mino fa tsy ho vola kely mihitsy no ilaina amin'izany ka izay ny mbola ilazanay arana mafisanay fa tsy afa-misaraka amin'ny fanampiana avy any ivelany fampandrosona ity Madagasikara malalantsika ity farany ara-maranako ny anjarako raha resaka toetsaina zatra miankin-dohany any ivelany dia ozy zay hoe fifanampiana tokony atao mba tsisy ny zavatra toy izany amafisiny eny amin'ny fanabeazana fototra ny tokony ananana toetsaina tia mandray andraikitra atsaraina ny fampianarana eny amin'ny anjerimanontolo mba hananandreo tanora saina tia karokaroka saina tia ampandroso an'ity Madagasikara malalantsika ity satria raha ireny fanampiana avy any ivelany ireny fotsiny tsara tantana raha ireny fanampiana avy any ivelany ireny fotsiny tonga tsara ny amin'ny tokony ho izy dia mino fa efa ely Madagasikara no afaka tao amin'izao fahantrana mandifitra olona izao mampandroso an'i Madagasikara ve ny fanampiana avy any ivelany mino fa tsy ho izay tsony le fanontaniana mipetraka ao an-dohantsika rehefa hivoaka n'io varavarana io tsika avy eo fa hoe ahoana ny fomba hitantanana an'ireny fanampiana avy any ivelany ireny mba tena fampandrosoana Madagasikara ahoana ny fomba hitantanana an'ireny fanampiana avy any ivelany ireny mba ho tena tonga any amin'ny tena ilana azy tsirairay ho lavitr'ireo fahavalom-pirenena mpangorokarena mankasitraka tompoko lahy mankatelona tompoko vavy nanokatra amin'ny facebook koa tamin'ny maraina dia nahita andrana nataon'ny doktera Kurt Richter tao anatin'izay andrana zay dia naka voalavo maromaro izy najobony tao anaty rano afantarana hoe afirina eo eo reo voalavo ireo vao rendrika teo amin'ny 5 minitra teo eo izay naverina izay andrana zay tamin'ireo voalavo ireo ihany dia nagaga fa teo amin'ny 2 andro sy tapany teo eo reo voalavo ireo vao rendrika inona ny anton'izany namaly ny siantifika hoe noho ny fanantenana ilay fanampiana avy amin'ireo siantifika ireo ihany no natonga ny ilay voalavo aharitra inona ny atao hoe fanandevozana ny mpampiofana dia nanome famaritana hoe amin'ny fotoana anankiray zay anteranao amin'ny zavatra iray ivelan'ny tenanao sy ny anananao dia andeviny ny zavatra iny ianao ka toyndreo voalavo andevin'ireo siantifika dia andevin'ny any ivelany koa isika malagasy raha mieritreritra hoe mifanampiana avy any ivelany no ampandroso antsika andao jerena kely tsikolovina kely vetiveta ny tena atao hoe fanampiana ny zava-misy marina fa tsy ny vinavina sy nofinofiny ireo mpifanandrina voalohany tsy mifanaraka ny fanampiana azo sy ny filan'ny vahoaka manaraka izany vetivety dia simba tsita ravo ireo fotodravitrasa nomena ary ny akamaroan'ireo vola dia lasan'ireo dalo ambony latabatra ary ny tena mampalahelo dia lasa manafatra akora fototra misy eto an-toerany tsika ka mamono ireo mpamokatra malagasy tsotra ny anton'ireo voalohany aloha toy ny zavaomena potsiny rehetrarehetra ihany ireo fotodravitrasa napetraka ka tsy voakotsa manaraka izany tsy mifanaraka ny politika ny mpamatsy vola sy ny politika ny governemanta ary ny politika ilain'ny vahoaka ary ny farany dia fehezany tenin'ilay mpahitoekarena mino fa fantatry ny mpifanandrina Jean Claude Gabas sy William Easterly amin'ny hoe fandefasana vola amin'ny governemanta maloto sy feny kolikoly dia mitera-bokatra tsy maro noho ny tsara ary averiko ihany fa andevon'ireo vahiny isika raha mieritreritra hoe mifanampiana avy any amin'ireo no ampandroso antsika satria nahoana i Thomas Sankara dia namaritra hoe ny fanampiana raha toa ka tsy manafaka tsy manala anao hiankina sy aleo tena tsy ankina amin'ny fanampiana intsony dia fanandevozana izy zay ary nanafatry ny filohan'ny Ghana nana avodo ado hoe tokony anova toetsaina ny afrikana tsy antehatra amin'n'ilay dadabe noely avy any ivelany tsony ampandrosan'ny afrika ary mbola namafisiny taminy hoe mila manova ny fifandraisana amin'ny eropa ny afrikana satria mampandroso lavitra be any eropeana zany fa mampiletika lalina be any afrikana ary ny amaranako azy dia efa 50 taona zay noho ny sy ny fanampiana teto Madagasikara nampiseho antsika zany fa trosa no
zavatra hoentina fa tsy ny fanampiana ary raha tena jerevana ny harenan'ny Afrika ampiasainy any ivelany dia tsitsika mihitsy no mila fanampiana fefa isika ary no nanampy andreo firenendreo androso misaotra. Mialohan'ny idirana eo amin'ny famelabelaran-kevitra faharoa a dia aloaloha fitinika kely ny zavatra nylasaindreto mpifaninana anankiroa reto. Tato amin'ny ekipa ny mamy laza zareo fa tsy afa-misaraka amin'ny fanampiana avy any ivelany tsika ho an'ny fampandrosoana ho an'ny Madagasikara satria ho azy ireo ny fanampiana dia fanomezana tsy misy takalana. Dia nataony ohatra teo amin'izany moa ny stade sy ny arena kibon'ny tany maro samihafa tany. De tato amin'ny ekipa finaritra indray na dia somary nihoatra kely ary zareo a ho zareo teo fa ny fanantenana ny fanampiana avy any ivelany a no tena mampahantra antsika ary tsika dia ohatrany hoe andevony avy any ivelany satria manantena fanampiana avy amin'zareo hiditra amin'ny famelaberakevitra faharoa ary tsika dia homentsika ny ekipan'ny mamy any a ny fitenenana. Tsy misy olona mahavita tena. Ilaina ny fifanampiana. Indrindra fa ho antsika mbola ety amin'ny firenena andalam-pandrosoana. Madagasikara dia tsy mandroso ankehitriny satria mbola misy ny lesoka any amin'ny lafin'ny fampianarana, kulturaly, siantifika. Inona ny anton'izany? Tsy manana fotodrafitrasa isika, ampy. Tsy manana materialy. Izany hoe mila fanampiana avy any ivelantsika na eo amin'ny lafiny ara-fanomezana fahaizana, fampitana fahaizana. Jereo zao ny firenena japonais izay tena hitantsika fa mandroso. Zareo dia manana fiofanana ampy, ampa-teknisianina ny olona monina eo aminy. Isika eto Madagasikara kosa dia misitraka fampianarana tsy araka ny tokony ho izy. Inona moa no fiatombohany hoe fandrosoana eo amin'ny firenena iray? Miainga avy any amin'ny fototra izany. Mahasamilaza ve ianareo fa afaka hisitraka rano fisotro madio isika raha tsy misy fanampiana? Misy ny orinasa organisation FID izay manome fanampiana ahafahantsika malagasy misitraka rano fisotro madio, ireny pompy hitantsika ireny, ireny hôpitaly hitantsika ireny, ny fotodrafitrasa rehetra izay hitan'ny masotsika dia avy amin'ny fanampiana avy any ivelany. Ny firenena tsirairay dia mila mifanampy. Ary indrindraindrindra dia nilaza ianao teo hoe andevozina, miaina ao anaty fanandevozana isika. Moa ve ny fanampiana midika fanandevozana? Tsia. Tsy fanandevozana velively ny fanampiana. Ary ny fanampiana dia tsy voatery ho fanampiana ara-bola, fa mety ho fanampiana ara-tsaina, fanampiana ara-kultura, ary fanampiana ara-materialy. Noho izany dia antitra aterinay tompoko lasy tompoko vavy, fa tena mampandroso ary ilaintsika eto Madagasikara ny fanampiana. Ekeko hoe tsy ampy ny zavatra iainantsika amin'izao fotoana izao fa tsy tonga amin'izao hita masotsika izao isika raha tsy nisy ny fanampiana avy any ivelany. Ny dikany dia mila atsaraina ny fitantanana, ny fanampiana fa tsy hoe hofoanana na izy asa ilaza hoe tsy ilaina ny fanampiana avy any ivelany. Mafana fo tokoa ny mpifanandrina aminay raha miteny aminareo ny tsy azo nyraisina sy ny tsy mitombony. Tompoko lahy, tompoko vavy. Tsy hitantara angana akory, tsy hanao ariraarira, tsy vidanareo miaina ary tsy vidan'izay mitantara fa marina ny olazaina, marina ny lokatsaina. Mahantra Madagasikara, mahantra eo ambonin'ny arena, mahantra ilay firenena mitakitra, miankina amin'ny fanampiana avy any ivelany. Dia mba tsy tonga saina ihany ve tsika hoe mampahantra antsika ny io fanampiana apotsapotsaka arinarinina fotsiny io e? Mampahantra ara-tsaina, mampahantra ara-bola. Raisaran-tsaina fotsiny. Firifiry tamin'ireo firenena ny sanatra ny sonitra no niankina tamin'ny fanampiana avy any ivelany. Ilay Japanina ny raisinoa ohatra teo, firenena sinoa, firenena amerikana. Niankina tamin'ny fanampiana avy any ivelany ve ireo moa sa niady sy ny kiry ho an'ny firenenany tokoa?
firfir tamin'ireo niakana, olona miakana amin'ny fanampiana, avy any ivelany no manana izay kely anarana eo tsy totongana dia very. Tsy efa lesina ve ny fanampiana nomena ny Libia sy ny nahazo ny firenena izay nofinofin'ny Afrika io ka potipotika sy tsisy fotony intsony ankehitriny? Satria ny mampahantra na ny mampandroso ny firenena iray dia avy any anatin'ny foana. Dia inona izany ny fanampiana? Pokaty, tsy rariny, tsy mariny. Tsy marina satria misy takalony foana ny fanampiana. Sao nareo mieritreritra? Ohatra fotsiny ka ny bazy toliara any zeny any toliara lalaina ny ankizy to antoerana nampianarina tany ivelona ampihana hony mba angalana ny tany toy atoerana. Tsy rarina satria potipotin'ny arena nangonina teto amintsika ihany any hoe fanampiana aposaka aty amintsika io e. Sendrasendra raha fady amintsika malagasy ny mamela tanana mba hangataka. Efa fatantolo talofa ny fikirizana izay miantso sy miantso anao iady fa tsisy mafimafy tsiretra ny zoto. Tsy ny fanampiana avy any ivelana velively no mampandroso fa ny fi fanampiana, ny fi raisankina, ny fi fampitsimbinana, ny fihavanana. Tsy fanampiana omepotsiny fampitehana miatsara velatsia. Fantary fa rado ny teny tao anatin'ny tolokalony hoe rapitso. Rapitso mamiratra ao Madagasikara ny tambiny ny fandrosoana. Sandry amadika ny bainga. Felatanana fenikitro tsy mipoaka. Eritsaina tsy mamaka tsy mitsaoka. Fiezahana ary tolona tsy miato. Heripo akipaka ny vato. Aiza le fanampiana avy any ivelany? Tsy ao hoe farany ny fandrosoana tsy fandrosoana ary raha tsy maharitra. Tsy dia ny biby mitorona io reto a. Dikan'izany dia hoe rehefa omena fanampiana ianao tsy mampandroso io raha takalon'izy io a dia trosa ho an'ny taranaka rapitso. Ie, tsy fanampiana avy any ivelany velively ny mampandroso fa mampahantra. Nafana dia nafana tokoa ny ady hevitra antsika teo a. Mialohan'ny idiran'ireto ekipa roa reto anaovana ny teny famarana an'ny zareo a dia ho fitiny kely ny zavatra nolazainy teo. Ozy ny ekipa mamy teo hoe tsy mahavita teny sika na eo amin'ny lafiny ara-materialy fa mila fanipiana avy any ivelany foana. Dia nisoratra indray somoa teo a resaka Japon iny. Ny eno izy izy natao nyfanatramorano fisotrosika arany a dia mila nyfanampiana avy any ivelany foana satria masinina zareo no hanodonana ny ranotsika. Dia ozy indray nataon'ny ekipa finaritra teo fa mahantra ambony areny sika. Tsy marina ny fanampiana fa tsy maintsy misy takalony foana ary ny fandrosoana dia tsy fandrosoana raha tsy maharitra. Metsika roa minitra avy amin'izay ary reto mpifaninana ireto a anaovana ny teny famarana. Farany averiko raisina le teniny karina teo hoe tsy misy mahavita tena fa sambatra izay mifanampy. Mba fantatrareo moa hoe tamin'ny ampidalana mombolina tao amin'ny Mahamasina dia tsisy ny oraka nareo ireo raha tsy nisy nonana mboatra io kianjy io. Tanareo dia fantatrareo koa hoe ny antsika zao a eny amin'ny Rahamasina eny dia karta kotra igny ananatsika. Dia fantatrareo raha ohatra hoe karta koty io any Mahajanga dia any Toliara ohatra makarana makatsonjo ny sinoa dia masaka potiny ajany tsika fa mijerijery rehefa lasany any. Tsisy fanampiantsika, tsy vitatsika amin'ny miaron'ny firenentsika ary mbola tsy vitatsika. Dia tsy teny aminareo aho hoe jerenge ny lalany eto amintsika e. Tsy antsika akory ny manamboatra anazy, mila mpihinany antsika e. Izaho mpianatra toekareny izay dia ny lalany eto amin'ny firenena, lalandraha amin'ny firenena. Dia fantatrareo moa hoe rehefa ny lalandraha amin'ny maratra dia goakagoaka le toekarena eo amin'ilay firenena. Mahantra ny antsika e, mahantra tsika satria tsy ampifanampiantsika, mila mpihantsika. Dia fantatrareo koa hoe mila fanampiana daholo ny olona tsy afa misaraka amin'ny fanampiana Madagasikara. Misaotra tompo. Tompoko lasy tompo vavy. Eny,
Masami lazy zai, fara natsumisan fanapina, de avakam sicha karan madiu, Madagascar. Save sicha mechecha va ratua katsnaz, fanapina mitsika chamzai, de tsunsuchan mitsi, anzaratsika no mechecha sumandinka izandi. Tupkulasse, tupkuvav. Apina ve Madagascar sa tia. Tiani, nu zavacea din aievșa, fi fanapina, mistufka, ifa, eu anatani, izanue, Madagascar, manapniani, arniani, manapia Madagascar, fiara amiasa nu tadiavnai, fați fanapina la Madagascar. Eu cu nuie, metu izareu, uzi izrateni stam volua nuie, meti apandrusa în Madagascar, avem fanapina vanivelan, na izreu arm, sala sala ne amtenze la zain, meti apandrusa în Madagascar, ve uizi ni fanapina vanivelan. Ni fapansona de a miangia va ne futen na vieren zareu umbien umbien iteuzan, ient cu miangia va ne futen fați miangia va nivelan. Ni firenena irai de manjusura va oca oanată, nul pirenena oanată, nu miara miasa anandra cea ni firenena. Chianzan paria instat, ni chianza venu antuca ma panjusa în firenena irai, ni fanapina ni instat venu ma panjusa în Madagascar, ra ma panjusa în Madagascar, am fanapina ni instat, eva naruța ca tom ni instate, avcu am fanapina recea, ni se ce am zai, ra în chianza ma panjusa în Madagascar, e fananova na chianza, avcu era când Madagascar. Madagascar rich, ne marana quase de izau. Tupkula si tupkuavi. Ini arș, ma unena ma palaielu ma itere tu fanat nantzikia. Itaj na loa yevcha zai tiazu eti kevch. Ka ui ya ue. De ui kena yam nyapanj. Ma panjru suar n fanapina vanivelan. Fa! Fan fan tani nam pesha gati ue. A panjru sa Madagascar sa a panjru sa rupa matzvula european zai tzikia mem tututunga na chani izreu kusa ma nampi. Fa mem yakata chanu tu karen. Makasija ka makatila tuplas tupad. Din farana sat, santia, devșaitia, de sorana nia ina Madagascar, în care cara izoa, devșa izoa, să cireți ni s-am sărua, meti țeva ca na moca niev, ni echipa în danis ne achilan. Sorana ni pifanina na, se isam na moca niev, în setena insanatauri. De sorana se care eșa, se ne nașchea, de sorana cu, e na rău, ze manara ca nati, tamba sucea țera sera Facebook, de ți-ți un pezi aia în Madagascar, te asuși eman pezi, s-o jatup cu.